Bonjour, mitady an'ny patron-nao azafady. Bonjour. Safeno koa anao fa za tonga dia kivy aho madame satria tegna mi-sous-estime anahy zany anao vao mahita anahy zany aho tonga dia hoe aia ny patron-nao sa tegna zany tsy magneva-pata. Ouh non du tout tsy zay fa efa fantatrin'olona be ty magasin-nareo Princesse des jours ty hoe mpamarotra lamba mariage moa za koa efa teto ary fantatrin'olona be le patron-nao fa tsy hoe izay mihitsy. Ah azafady madame fa somary nerveux maraindray koa aho. Petrapetrahanao. Non tsy maninona na za koa ange nerveuse be mihitsy efa akaiky le mariage-ko. Ah matoa anao nerveuse e, soit tsy ampy ny budget mariage-nao soit tsy azonao antoky ty lehilahy hovadinao ty. Iza moa agnaranao azafady agnateko anazy agnaty carnet ao. C'est normal de stresser. Mampionona ny anarako. Eh, mahay raha Zagnahary nagnome anao zay agnara mampionona zay. Lofa hanambady da mignona dian'izao. Ninoninona mitranga za koa tsy hitsoka. Oh, olo sarabady aby io da nampiasa zay terme zay avao koa. Na ino kidona na ino kiantra. Vao nidona avao da fa eh, lasa tsy niantra. Tsy mitovy akia. Pour nous hein, que la mort nous sépare. T'es pas loin du mot là. C'est pas la mort qui va te séparer, c'est l'amour. L'amour ny ambadika agny hampisaraka anareo. C'est pas possible parce qu'on s'aime tellement. Vitan'ny lehilahy miconjuguer anao à tous les temps. Il t'aime. Hatramin'ny tintement tafiditra aby fa après tintemevany hanao. Fahitavako anao da mbola raiky hitanao jamba fitiava ary tsingevaheva ambony nuage regny. Attention ma belle, la chute va être difficile. Hein? Za manokana aloha je peux pas vivre sans lui. Il est mon oxygène. Oxygène. Ka tamin'ny période Covid igny manitsy nalefanao be felatagna igny ty lehilahy ty hagnampignampy oxygène tsy nisy teo. Attention ma belle. Tous les hommes sont pareils. Lofagnandro hitomagny anao. Dre lamba mariage-nao 10 meta 6 hahafafagny ranomasonao. Éponge ny hahinao mouchoir. Anao angamba efa zazatra mijalijaly any amin'le tokantranonao dia le olona no batibatinao moral. Fitiavam-bola ny mampijaly anahy. Tadidio ty magasin ty fa princesse d'un jour. Un jour avao maha princesse anao. Maray anao fa esclave ny agnaranao. Tadidio fa agnatin'ny mariage-nao tsy latsaky ny valo ny rafivavinao. Mandatsaka enveloppe ireo tsodrano tadidio fa feno be korota agnatin'ny enveloppe igny. Maray avao nareo fa wa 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 wa. Oh, na ino anao mivaliky fosy be tany koa. Sao de mila verre d'eau anao itelegnanao zao conseil d'ami-ko aby zao. Aleo velao le izy. Aleo velao le izy fa aleo za mandeha de avelao any le robe-nao fa ohatrany hoe mandreraka be anahy mihitsy le. Je suis pas ici pour ça. Ah, ahidiko ny vavako, pardon madame. Ka mandeha anao za manko fa matetiky ohatrany hoe manao challenge voaroaka matetiky zay mba mipetraha anao azafady tsy teo voaroaka aho. Andaso fa antiesaka amizao ny robe-nao. Iza moa agnaranao? Madame Courage moa izy teo nga? Mampionona. Des modèles les robes c'est sirène. Ha, sambako nahita sirène fohy volo. Azafady madame. Ariel koa hitako manimba image. Je sors. Veloma. Oh, voaroaka koa zaho. Ao l'histoire is very hand. Dignaso madame, je sors avec toi. Challenge accepté koa androany.